nahazo W misa zato izy ireo mba hahafahan'ireo mpianatra manohy ny fianarana tsara. Raha ity sekoly ity dia mitombo isan'ny mpianatra ka lasa mipetraka amin'ny tany ireo mpianatra noho ny tsy fahampian'ny W. Mankony fotsiny faharatrin'ny fotodrafitrasa dia ny efitrano fianarana. Ka na dia maro aza ny fangatahana table banc ho an'ny sekoly maro ato agnatin'ny faritra loatra mangoro, dia isany natao laharam-pamena ny eto Parabonga noho izy eto amin'ny ville zay sy noho ny abetsaky ny mpianatra eto ihany koa. Ka androany moa zany a efa fampanantenana nataonay efa elaela ihany izy fa zao vao tanteraka noho ny fiaraha-miasa tamin'ny ambativia rehefa tonga ny volana ambativia zay heverina fa tsy hoely satria ny opération de versement efa mandeha. Na inona ny zavatra ho vita na inona ny zavatra tsy ho vita dia any amin'ny efatra arivo W any a ny eritreretina ho atao zany a dia hozaraina amin'ireo sekoly maro zay a nanao fangatahana W. Eo amin'ny fijalian'ny ankizy eo amin'ny fipetrahana amin'ny tany zany dia namaly etaetanay ry zareo avy eo amin'ny région a. Voavano izany ny olana eo amin'ny W eto amin'ity EPP a Parabonga ity hianatra mpilaminana mpianatra amin'ity taom-pianarana vaovao ity.